Atsangano tanana izay natsapa hafaliana androany. Atsangano koa ny ilany. Aleo tehaka ho anareo azy. Raha tsy hafaliana ianao androany dia teneno akaikinao, tsara ny Tompo e, tsara ny Tompo. Teneno mafy e, tsara ny Tompo. Tondroy mihitsy izy, tsara aminao. Tondroy ny tenanao, tsara amiko. Ny sasany mahita le maizimaizina ary dia tsy zany teniko hoe tara aminao. Dia le ray koa tokony zay dia hoe tara amiko. Anjely. Tsara ny Tompo. Nefa te hiteny amintsika hoe manana tombony ianao androany. Tena manana tombony ianao androany mbola afaka nafantatra hoe misy ny izany Jesosy zany. Tena mbola manana tombony ianao afaka manompo an'izany Jesosy zany. Fa te hilaza aminareo aho hoe Be dia be ny eto Madagasikara e! Mbola tsy mahafantatra akory hoe iza izany Jesosy izany. Dia manana tombony ianao androany, te hiteny aminao aho hoe araraoty izany tombony izany. Aza fikirina ho anao irery fa atao aparitaka ho an'ireo mbola tsy mahalala. Nankany amin'ny toerana anankiray mantsy izahay tamin'izany. Tany amin'ny faritra atsimo iny. Dia efa niha tamin'ny zazakely ohatr'izao. Dia nantsoina izy, Kay ny anaran'ny Zanak'Andriamanitra raha fantatrao? Dia namaly izy hoe, Jesosy Kristy izy e, mahay. Dia nandeha ihany, dia nanontany an'ilay efa tanoranora ireny indray, Iza kay ny anaran'ilay namadika an'i Jesoa raha fantatrao? Dia hoy izy, Jodasy. Mahay kosa. Nandeha kosa nanatona ilay olona efa somary nahazoazo taona, nanontaniana, Iza kay ny anaran'Andriamanitra raha fantatrao? Hoy navaly miraingina be, Anontanio any amin'ny fokontany fa zay angaha mipetraka eto e! Tsy fantany akory ny fisian'izany Andriamanitra izany. Misy indray mahenoheno fotsiny fa tsy fantany hoe iza izany. Nanontaniany ilay anankiray efa nahazoazo taona koa, Azafady ry se, iza kay ny anaran'Andriamanitra raha fantatrao? Koa dia valy miraingina be, René. Dia taitra be za zay, dia nifampijery, afaka hazavainao kely ve tompoko hoe René ahoana moa? Ah, izy koa tsy ianao? René izay any an-danitra, mamasina ny anaranao, ho tonga fanjakanao, ho tonga Zay no teneniko aminareo hoe misy tena tsy mahafantatra mihitsy. Fa misy indray mahenoheno fotsiny fa tsy fantany akory hoe iza izany. Lama ve ny fa teknika? Ka noho izany indrindra dia te hiteny amintsika androany hoe tokana ny Andriamanitra ivavahako. Tokana ny Andriamanitra ivavahanao, ivavahantsika. Izaho mino fa Ray ihany no tanjona dia ny handova ny fiainana mandrakizay. Ka na hilaza azy misy fiangonana firy aza eto Madagasikara, tokana ihany ny Mpamonjy. Na hilaza azy manam-pinoana firy aza eto Madagasikara dia tokana ihany ny Mpamonjy. Ndao tsika hiombom-po manomboka androany hoe ny Andriamanitra vavahantsika dia tokana, Andriamanitra tokana. Atolotra ny fitiavana. Ndao! Hitory ny anaranao amin'ireo izay tsy mbola mahafantatra fa nanolotra ny ranao ianao mba hisolo ny dia natsangany e! Ankalazaina ny anarany, lehibe ny fitiavany, Andriamanitra tokana.